Ravina malala mpifaliana mandrakariva nazontsika miona toy izao anatin'ny fandinihan-tena tokoa idirantsika anatin'ny herinandro masina ka azontsika miainy ten'Andriamanitra ny amin'ny aso ijaliany Jesosy Kristy ny amofinaina azy omeny antsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy famojam-po amin'ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy zanaky indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alasinainy 7 aprily 2020 banjinantsika andrevitra hoe velona ny tompo. Andeha ry havana sy dera sakalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra niderako ny teniny, Jehovah niderako ny teniny, Andriamanitra nitrokiko ka tsy mba tahotra aho. Inona nataony olona amiko? Nivaha taminao Andriamanitra dia anaty fanampisaorana ho anao, fa efa nanafaka ny fanahiko tamin'ny fahafatesana ianao. Eny, nanavaka ny tongotra ianao mba tsy ho solafaka. Andehanako anatrehan'Andriamanitra amin'ny fahazavany velona. Amen. Focode
vavaka isika. Andriamanitra mivelona nyseho tamin'ny mpianatra ianao ka nilaza sanavatra ny zavatra hisy. Ho anay indrindra ihany koa izany. Komendiko ianao ny saotra sy ny dera ary nilaza eny ny voninahitra no nianarinao masina satria Andriamanitra tsy toy ianao. Tompo, mpanotsy izay, ko no fahotanay dia mamindrafo aminay. Saotsao madio izay mba fakeloka ary diovy izay mba fampahotana. Fa ny fananao masina izay raha handreny nofinaina, anananay toko fa lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Anaran'i Jesosy Kristy naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika miteny ity ravana malala dia hitanao amin'ny filazantsara nosoratan'i Luka. Luka toko fa 4:20, ny andiny fa 4:20 ka hatramin'ny fa 6:20. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Dia hoy izy taminy, izao ny teniko izay nilazaiko taminareo. Fony mbola atao aminareo aho, fa tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra nanoratanay teo amin'ny lalàn'i Mosesy sy ny mpaminany ary ny salama. Dia nanokatra ny sain'ireo izy halala ny soratra masina. Ary hoy izy taminy, izany voasoratra fa Kristy hiaritra ka hitsangana amin'ny maty amin'ny andro fahatelo. Ary mahatoriana amin'ny anarany ny fibebahana sy famelan-keloka amin'ny fehina rehetra manomboka eto Jerosalema, ary ianareo ny vavolombelona izany. Ary indro izao mampitondra ny teny fikasany raiko anareo, ka mitoery eto tanàna mandra-panafiana anareo amin'ny sery avy any amin'ny avo. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malahatra amin'ny tompo, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika, ilay Jesosy Kristy le maty anao kanefa velona mandrakizay koa. Hofinainao antsika anio ka andranitsika teo Luka toko fa 4:20, ny andiny fa 4:20 ka hatramin'ny fa 6:20. Milaza nisehon'i Jesosy tamin'ny mpianany rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Inona no lazainy tamin'izany? Tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra nambarany teny. Tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra nambarany teny. Tamin'ny fotoana niarahan'i Jesosy Kristy naina tamin'ny mpianany teo ambonin'ny tany, dia mbola tsy voasoratra tahaka izao ananantsika izao ny boky mirakitra ny filazantsara. Ny boky amin'ny testamenta aloha ihany mbola nananan'ny olona tamin'izany, ary io no tondrona eto amin'ny hoe ny lalàn'i Mosesy ny mpaminany ary ny salama. Manamafeto Jesosy fa misy teny faminaniana milaza ny momba azy. Voasoratra amin'ireo boky ireo, ka izay rehetra namaky ny teny dia tokony hahafantatra izany avokoa. Mety mamaky tokoa ny olona fa tsy mahafantatra izay tiany ambara marina. Ny antony dia satria tsy azo na tsy noho ny velively izay voalaza ao. Izany na nokafan'i Jesosy ny sain'izy ireo mba lala marina izay ambarany soratra masina. Ka inona zavatra ambara amin'izany? Ovonony izy nefa hitsangako velona. Nambaran'i Jesosy, ovonony izy nefa hitsangako velona. Nabarabariny Jesosy tamin'izy ireo ary fa hiaritra izy. Izany hoe ampijaliana ka hijaly mihitsy, satria voasoratra ho amin'izany izy. Tsy hijanona ho amin'izany foana nefa, fa nambarany eto fa hitsangana maty koa izy. Raha ny marina dia tsy vaovao amin'ny olona akory izany satria efa voalaza ny soratra masina rahateo. Ary koa efa lazain'i Jesosy tamin'ny mpanaradia azy saingy tsy hinony. Fa ny zavatra lehibe anankiray ry havana, manoloana ny asa nandrahan'i Jesosy reto apôstôly reto eny, hotoriana amin'ny anarany fibebahana sy famelan-keloka, izany fanambaran'i Jesosy Kristy izany. Hotoriana amin'ny anarany fibebahana sy famelan-keloka. Tena misy antony niaretan'izany fahoriana tsy roa-matany izany, fa tsy nataotao fotsiny amin'izao akory. Dia mba hitondrany fanavotana sy famonjena ny olona mpanota, izay maiky ny fahotany ka mibebaka sy manaiky hiala amin'ny faharatsiany. Azany ry havana zava-dehibe, ambaran'ny tenin'Andriamanitra anao ny amofinaina ity, ny amin'ity alatsinainy masina ity, ka afantaranao ny amin'izay famonjena hoentin'i Jesosy Kristy amin'izao herinandro masina izao. Ray izany ry havana, ho voninahitran'Andriamanitra. Dia vavaka isika. Andriamanitra misaotra no mofinaina nomena ao anay, izay lazana fa tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra nambarany teny, ka ho vonoiny Jesosy nefa hitsangako velona, ary dia hotoriana amin'ny anarany fibebahana sy ny famelan-keloka. Tompo, vavaka anao izay eo amin'ny firenenay, vonjeo anatin'ny fantanay izay ka azaina mandeha amin'ny sitraponao. Vavaka aminao izay eo andreo marary, vangio manokana izy ireo Jesosy sy tsana. Toany koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo, ampinonao ireo manamanjo, toanao ireo mareo sikola sy ireo sahirana, sonjovinao ireo any am-pikatrana, atao io ny fiazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana, ny vavakay, dia atao anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay,
zay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe raha na eo izay ny an-danitra ao masiny anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny an-danitra mihonay an'io izay anona sahaza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay melotra taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hotanteraka aminao ny tsodrana totra anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Hitanao ny Jehovah ka hiaranao, amameham-pitra ny taviny aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao, ananitra ny taviny aminao ny Jehovah ka menao ny fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.